Andriamatoa Rivo Rakotovao, filoha nasionalin'ny antoko HVM, ianao ihany koa efa filoham-panjakana nitantana ny tany sy ny firenena tompoko a. Misy ny toe-draharaha mafampana ao Toliara eo amin'izao fotoana izao mikasika an'ilay raharaha Base Toliara. Ny andaniny moa milaza fa tsy maintsy hirosoana ilay asa ary dia mampiasa ihany koa ireo media, ny ankilany ihany koa etsy andaniny milaza fa tsy mety io fa manimba ny fahasalaman'ny mponina, manimba ny fiainana amin'ny ankapobeny mihitsy. Lasa mihenjan-droa ny tady tompoko amin'izao fotoana izao ary hitantsika angamba ireny tranga farany ireny fa niafara tamin'ny fandefasana bomba mandatsa-dranomaso mihitsy. Inona tompoko no elanelam-panahy azo ambara mahakasika an'izao zava-misy izao mba tsy hisian'ny hoe rà mandriaka sanatrian'ny vava eo anatrehan'izany fananganana orinasa Base Toliara izany? Manana tokoa ny firenentsika raha ny harena, harena an-kibon'ny tany, raha tsy hilaza afa-tsy izay. Tokony ho avadika, azo avadika io ho harena azahoan'ny besinimaro tombontsoa. mba hialan'ny firenentsika anatin'izao fahantrana izao. Tsy isika akory no firenena voalohany manao an'izany. Etsy ampitantsika eto ohatran'dry Botswana ireny izao a, dia raha azo tarafina izy amin'izao fotoana izao fa anisan'ny firenena afrikana aty amin'ny faritra atsinanana aty raha tsy ny Afrika iray manontolo a, mandroso indrindra. Ary tao anatin'izay fitrandrahana ny harena an-kibon'ny tany izay no anisan'ny tena singa fanoitra noentin'ny nampandroso ny firenena, nahitran'ny vahoaka tombontsoa tamberina ho an'azy. Zay ny maha fanjakana fanjakana. Fa tsy naheno ianao teto Madagasikara hoe misy an'izay fampiresahana izay satria olombelona ny ao fa niaina tao aman-jato aman-jato taona ny olona ao. Mampatsiahy fotsiny aho eto hoe efa nandeha tamin'izay nitondra. Nisy an'io olana io tamin'ny base Tuliara, Tuliara Sands izy tamin'izany. Inona no natao? Mbola averiko eto efa notenenin'ny secrétaire général-n'ny HVM omaly tamin'ny haino aman-jery, nidina tany ny minisitra maromaro, tompon'andraikitra voalohany ny minisitra mikarakara ny harena an-kibon'ny tany sy ireo minisitra avy any amin'iny faritra iny, nampihaona ny rehetra rehetra na ny manaiky na ny tsy manaiky na ny fanjakana hoe inona ary no ataontsika satria ny hevitra aloha, ny hevitra fototra dia hoe anisan'ny mba mety hampisandratra, hampisy fisandratana an'i Madagasikara ny fitrandrahana ny harena an-kibon'ny tany ara-drariny, azahoan'ny rehetra rehetra tombontsoa. Anatin'izay marimaritra iraisana izay. Miala tsiny aho fa ingahy Praiminisitra amin'izao fotoana izao no Praiminisitra tamin'izany an, manana ny dossier momba an'izany an, izany fampiresahana izany. Fa inona no natao? Nivazavazany mihitsy io tamin'ny 2018 hoe tsy ekena io. Izay izany ilay resaka politika masiso, miala tsiny amin'ny fitenenana. Fa raha nieritreritra an'izay hevitra fototra izay izy hoe tokony mba ho trandrahana ara-drariny, izay ara-drariny izay izany manaja ny tontolo iainana, manaja an'ireo olona ao anatin'ireo, misy fifampiresahana eo, izay vao manapa-kevitra, tsy niteny an'izay izy fa may fotsiny izy amin'ny fifidianana satria ireo olona ireo izay nibahana tamin'izany, izay nilaza mihitsy ary ilay député an'ny, mbola député amin'izao fotoana izao, fa hoe tena extermination mihitsy no ataon'ny fitondrana Rajaonarimampianina. Ankehitriny tsy manazava n'inon'inona fa tonga dia milaza fotsiny hoe mety indray io. Ahoana moa ny andraisan'ny olona an'izany e? Fanjakana inona izany? Tamin'ny 2023 izy raha manao dingan-dava tsika, satria na nakatony io tamin'ny 2019. Hoe aa adalan'ny fitondrana teo aloha ny resaka an'io fa tsy misy ilana an'io. Inona izany ny zavatra niova tao anelakelan'izay 5 taona izay ka mahatonga anao amin'ny 2024 milaza indray fa tena ilaina io? Tombotsoan'ny rehetra io. Nefa ianao a, avoakan'ny olona andro aman'alina eo a, ny fitondrana Andry Rajoelina nandà an'io. Inona izany nandavanareo azy? Efa voavaha ve ny olana tamin'ny fandavanareo amin'izany ka mahatonga anareo ankehitriny hoe andao indray hatao ilay izy? Sa ilay vola fotsiny? Tsisy antoka, tsy misy fampihenoana ny olona fa fampiasan-kery ve no atao eto amin'ny firenentsika? Izany ve no tena, izany ve sisitsika, izany ve sisa ny fifandraisan'ny fanjakana amin'ny vahoaka izay hoentiny? Dia ny fampiasan-kery, jiolahy nirongo fiadiana ve ireo? Nanafika an'iza ve ireo olona ireo? Za eto hoa tsy mitsara mampa-projet azy fa ilay fomba hoentin'ny fitondram-panjakana mihitsy hoe fa hatraiza ity herisetra ataonareo ity e? Raha mba mivadika kely fotsiny ry ingahy préfet sy ireny gendarme sy ny maramila rehetra rehetra ireny mba mipetraka amin'ny toeran'ilay olona ve dia ngamba ireny tonga dia niantso hoe andao ry zareo hifampiresaka tsika amin'ny zavatra izay atao. Inona ny hampadiso an'izany? Fa ankehitriny ny zavatra rehetra izay ataon'ity fitondram-panjakana ity dia eritreretiny rehefa tsy manaiky ny teniny dia mpanakorotana izany, tsy tia fampandrosoana izany ka daroy, miala tsiny amin'ny fitenenana, io izay manam-basy, io izay n'inona, hatramin'ny oviana izany e? 28 marsa androany, rahampitso ny fety lehibe fahatsiarovana fa tsy fety akory. Nialana tamin'izany fomba amam-panao izany, herisetra no entina mandresy lahatra teto amin'ny firenentsika dia androany ve ianao milaza fa voafidim-bahoaka dia hanao herisetra toy izany? Mety manana ny tsy fahamarinany ireo olona mandà ireo a! Mety misy antony ao fa maninona no tsy henoinao izy? Maninona dia olona adala daholo ve ireo olona milaza hoe tsika anie manana ny Ataoko hoe ny sotoavintsika e, manana an'ireo harena antsika rery, manana azy ny hazo no sy ny any rehetra rehetra, mila fampiresahana kosa izany e, tsy azo atao an-terisetra izany, ary izahay raha nijanona tamin'ny 2018 tsy nanao an'izany, tsy hoe tsy mahalala ny mety ho tombotsoa azon'ny firenena amin'ilay fitrandrahana, fa nandanjalanja, satria tsy natao hiady amin'ny vahoaka ny ny fitondrana. Raha zao tsara misy zao zany no hita hoe tena mbola hitohy, mety hanahoana ny ho avin'ny mponina ao Toliara ao atsy ho atsy? Hanahirana. Mety izay angamba endrasan'ilay mpitondra. Sanatriaviko ny fitenenana satria mampiahiahy ilay izy. Mampiahiahy ilay izy. Mino an'ilay tompon'andraikitra any ianao dia, za moa ve nanatri-maso an'izany fa nareo mampita ny amin'ny haino aman-jery. Raha andeha hangataka haneho hevitra ve ireo olona ireo, inona kay no tsy henoinao azy e? Encadreo izy dia aleo izy hiteny ao e! Aleo izy mba hiteny ny heviny e! Fa tsy tonga dia hoe tsy mahazo ianareo. Izay foana mantsy ilay manahirana. Dia hoe ah tsy nahazo alalana nareo ka handray andraikiny ny OMC. Io OMC io foana no resahana eran'ity Madagasikara ity. Miala tsiny amin'ilay ingahy préfet an'i Tuléar. Za manaja ny fitondram-panjakana fa hatraiza ny herinao amin'izany OMC OMC anao zany fa hoentina hamono vahoaka ve zany re any zany fa tsy afaka mifampiresaka ve nareo e? Tsy zany ve ny dedavantsika an'io décentralisation io mba afahanareo miaraka amin'ny vahoaka hoentinareo ao ka mifampiresaka ambony latabatra raha ilaina izany, midina eny an-tsaha eny rehefa ilaina izany hoe aiza tokoa moa zany zavatra ifampiresahanareo zany a, ty ny hevitry ny fanjakana, ty ny hevitr'ireto olona ireto, ty ny hevitrareo a, dia ahoana no atao amin'izany? Eo ny fanjakana no mba hoe fanjakana mitantana fa tsy fanjakana herim-pamoretana akory. Ny andaniny tompoko milaza fa hoe olom-bitsy ireo mitarika fanakorontanana ireo. Izay moa no filazan'ny andaniny, ny ankilany kosa hoe tena na ho faty eto amin'ny taninay aza izy tsy hiala eto intsony mihitsy. Mora kely ny mijery an'izany e! Fantatra anie ny fiherenkerenan'ireo olona ireo, za moa efa niasa ela be tamin'iny faritra iny e! Manomboka avy aty Ankililoaka, alohan'ny Ankililoaka aty ka hatrany Morombe tamin'ny andro. Mora be mijery an'izany, misy mpamboly ao an, misy mpanjono ao an, misy olona mipetraka ao an, sy ny sisa sy ny sisa. Izany ve ny adin-kevitra eto amin'ity firenentsika ity hoe vitsy nareo na betsaka nareo, fa angaha raha vitsy izy dia tsy manana ny hoteneniny? Raha maro ve izy dia tsy manana ny hoteneniny? F'iza milaza fa ireo olona nampiteneniny rehetrarehetra miteny amin'ny vidéo ireo an, dia tena manana marina samirery an, dia mitondra olona maro be tokoa anatin'ilay izy? Zay, zay le lazaina hoe isika anie manana an'izay hoe marina, mety malaelaela kely ilay izy fa rehefa miresaka amin'ireo olona ataoko hoe hiara hiombona antoka amintsika isika dia tokony mametraka an'izay fotoana izay. Zay anie ilana an'ilay izy. Inona ary no natao averiko indray mandeha nanomboka tamin'ny 2019 ka hatramin'ny 2024? 5 taona be izao. Tsy misy tsy notohizina intsony ilay dinika iaraha-manao. Efa nisy consultance tany, nisy an'ity rehetra rehetra, misy manam-pahaizana nalefa tany, miresaka amin'ny olona, misy anthropologue nalefa tany tamin'ny andro tamin'ny 2018. Satria izany ny asan'ireny olona ireny. Mandanjalanja fa tsy hoe handeha hiady varotra eto hoe vitsy e, betsaka e, sy ny sisa sy ny sisa. Vitsy izy ko tsy navelanao nivory, dia nijerevanao fotsiny teo, dia niahaka teo hitan'ny olona hoe aiza ianareo olona 50 e. Ka zany, ny ahy zany ilay fomba amam-panao amin'ny fitondram-panjakana le rehefa maika zay mamaika eo izy a de ampiasa ny OMC, zay foana, gadrainay nareo, samborinay nareo, asianay bombe lacrymogène de hatramin'ny rahoviana e? Hoe tsy nahazo alalana amin'ilay fidinana amin'ilay toerana. Ka tsy misaina le olona angatahana alalana ko. Tsy mba mandanjalanja an'izany hoe aleo re ireo olona aleo haneho hevitra. Ny olona anie hoa rehefa miteny izy a, maneho hevitra izy a, amin'ny olona mpitondra vahoaka izany, izay aminy dia efa hoe ah mba misy fanjakana miheno izahay. Fa tsy atosika ao andeha ho any amin'ny tsy ara-dalàna izy. Ianao anie no manosika azy e! Hiantso ny olona mpomba aby izy, haneho hevitra izy, inona kay ny fahotany amin'izany? Kionfy, ao ny harenany ko! Izay ny eritreretin'ny harena, ny fanjonoana, ny fambolena sy ny ahiahy hitany. Mba mijery koa anie izy amin'ny eran'izao tontolo izao e! Ny ahiahin'ny olona amin'ny resaka fiovaovan'ny toetr'andro sy ny fapotehany ny ny toerana izay misy azy ity, amin'izay rano mety very ao sisa. Ahoana moa ilay olona no tsy hiahiahy amin'izany? Anjaranao mandamina an'izany, na 2 taona izany, na herintaona izany, na enim-bolana izany an, alamina aloha ilay izy e! Ny ahy zay ny averiko foana izay alamina izay. Fitondram-panjakana, tsy bozaka aman'ahitra akory ireo olona ireo e! Tsy bainga tany sanatria izany sanatriaviko fitenenana amin'ny longoko baka Toliara ao fa olombelo avao ireo. Ka manino ataonao an'izao fa lafa tsy manaiky hevitra anao dia hoe haa ho vonoinay ianareo, ho gadranay ianareo. Io izao mpitarika efa nosamborin'i Andriamatoa Fanampera, Colonel Fanampera. Midika inona? Tsy hita popoka. Dia andeha ve zany, andeha hatramin'ny rahoviana le base Toliara? Io ho endrasana maramila mandrakizay ve zany io fitrandrahana io an, raha zao ny fomba amam-panao? Satria vao maika manao letika am-po le olona. Hoe hay ve zany tsy fitovizanay kevitra aminareo no hisamborana olona amin'izany? Hosamborana ny mpanao gazety fa hoe mandeha manao interview. F'inona no ataon'ny mpanao gazety? Hipetraka any anaty trano? Ianao zao manao interview ahy, za tsy mitovy hevitra amin'ny fomba. Ataon'ny fanjakana, tsy miteny any hoe atao sa tsy atao base tulaire fa ny fomba ataoko hoe hamahan-dry zareo ny olana, ny tena laviko mihitsy. Betsaka anie ny zavatra saika ho atao koa tamin'ny fotoananay ary izany hoe fanarenana ny firenena fa rehefa hita hoe tsy hampifanolana ny firenentsika izany dia naka fotoana, naka fotoana mifandamina, mipetraka eny Ambodikily, manontany ireo olo ireo, manao akory raha toy. Fa tsy andeha hoe, satria ianao anie manana ny herim-panjakana, dia rahampitso ianao tsy manana ny herim-panjakana dia inona no ataonao? Hilay avao? Zay, zay no manahirana ary ny olona tena tokony mitarika an'izany, manome baiko an'izany an, dia ny filoham-pirenena sy ny praiminisitra. Satria ireo ny ray aman-dreny, amin'ny constitution ireo ny ray aman-dreny ireo. Fa tsy sanatrian'izany an, ny fahefam-panjakana indray ny hampirisihana Andavo ny mpiray tanindrazana amintsika amina zavatra toy izao. Dia hoy izahay hoe, inona moa no tena mifantoka eto anatin'ny sain'ny olona amin'izao fotoana? Izay mpandalindalina tantara, dia misy Malagasy nivarotra ny tanindrazana tamin'izany. Namadika ny tolona izay nataon'ireo Malagasy mahery fo mba tsy hanaiky ny fomba niotin'ny fanjanahantany, fanaovana gaboraraka ny harenantsika, nieritreretiny fa ho an'azy ity Madagasikara ity, dia nisy Malagasy ihany any namadika ny Malagasy ka nahatonga an'ireny faty olona ireny. Inona moa no niarovan'ny Malagasy tamin'izany? Ity tanindrazantsika ity dia natolony ny tenany, lasa nilefa tanaty ala tany, Natanjaka ny maramila mpanjanahantany tamin'izany, nampiasa ny Malagasy, nampiasa an'ireo ireo hafa firenena tamintsika noentin'ny Frantsay teto hanapotika antsika. Izany dia nampahay tantara fa mba anisan'ny mamaky fotsiny e. Tokony hitamberina izany eto an-tsaintsika amin'izao fandrobana ny harem-pirenena izao. Ny harem-pirenena tsy maintsy hotrandrahana, izay tokony hotrandrahana. Mamerina indray aho. fa ao anatin'ny fandaminana, indrindra indrindra ny fampisehoana ary ny fanatanterahana fa ho tombontsoa maharitra ho an'ny firenena. Iza moa ny firenena? Ilay vahoaka. Firenena tsy bainga tany akory rey olona. Zany zany no tokony zavatra mampisokatra eto amin'ny firenentsika hoe raha manao zavatra tsika eto mba hialan'izao firenentsika izao ao anatin'ny fahantrana dia tsy izao sary hita izao hoe halatra ary, volamena mivoaka ary, sokatra mivoaka ary, potehana ny ala, dorana ny ala. Izany hoe mbola voazanaka koloka foana ve izany tsika hatramin'ny ora izany? Tsika mifanjanaka eto. Za dia tsy manao an'izay intsony hoe ny any ivelany no manao antsika an'izany. Fa ireo manana foto-pisainana noentin'izany no tavela eto angaha na miverina eto ka mieritreritra fa izany no fomba hoentina hampandroso ny tenany fa tsy Madagasikara. Tsy izany ny hampandroso an'i Madagasikara e. Izay amiko no tokony ho réflexion lehibe hoe eny ary ahoana ny zavatra ikatsahana soa iombonana. Soa iombonana satria io firenenao io olombelona io fa tsy hoe eto ianao an, mety aminay io an dia amidinay ity nosy ity. Eny e, mety mitondra harena io, harena ho an'iza? Ho an'ilay olona noroahanao tao ve? Maty mahantra ireo olona ireo, dia izay ve mampafirenena anao? Izay ve ny toloman'ireo olona olona malagasy nafoy ny ainy tamin'ity tanindrazana ity? Izay ve ny tolomany hiverina amin'ny zavatra ohatr'izao? Tsy vita mora izany fa toe-tsaina izany an! Toe-tsaina mpitondra izany, rehefa mitondra ianao a, dia mieritreritra an'izany, ry averiko hoe ny firenena tompoko a, olombelona ny ao, olombelona miaraka amin'ireto zavaboary a nomen'Andriamanitra antsika eto amin'ity nosy ity. Rehefa mikajy zavatra ianao izany, hanao zavatra ianao, ho tombontsoan'ireo olombelona ao anatin'ireo. Ho tombontsoan'izay maro an'isa sy ny tsy maro an'isa ao anatin'ireo satria ireo ny atao hoe vahoaka malagasy. Fa tsy atsitokotokonao hoe izay miaraka aminao no amenao tombontsoa anao fa izay tsy miaraka aminao dia any izy any fa tsy maninona izy na mitsindroka ordure ary izy. Any izany amiko ny fifohazan-tsaina hoe aa makany amin'izany tsika izao an, satria mitombo be ny fahantrana, mitombo be ny elanelana misy ao anatin'ny olona mpanankarena eto amin'ny firenena, vitsy an'isa, sy ireo olona maro be izay milona ao anatin'ny fahantrana tanteraka, ankoatra ny fahapotehan'ny toe-tsaintsika, ny soatoavintsika, inona daholo no mahatonga an'izany rehetra izany vetivety eo? Mahatsapa ve ny olona fa misy miangatra eto amin'ity firenena ity? Marina, maninona tsy eken'ny olona intsony ny didy avoakan'ny tribonaly satria eritreretin'ny olona fa manao zavatra manahirana eto amin'ny fitsarana ary izany anisan'ny zavatra lehibe nanapotehan'ny mpanjanahantany an'ity firenena ity hoe misy olona karazan'olona hafa ato arovana foana dia ato avelao izy ho ao, ny indigène avelao izy ho ao e! Fa isika ilay elite e! Tsika ilay mpanankarena e! Tsika afaka miaraka amin'ny vazaha e! Dia izany no idifantsika, izany no tokony hiseho fa tsy hoe ampo hoe reo zao zao, ampo, ampo zany, fa raha ampo andeha ho any amin'ny zavatra vy loatra izany an, aleo mba aoka izay le le fanotahana ny vahoaka e.